Misaotra an'Andriamanitra indray isika mbola afaka miombom-bavaka amin'ireo izay manana antom-bavaka manokana. Koa asaiko am-pitiavana ary ianao hanatanteraka izany isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay. Mbola manana fahafahana manatanteraka izao fiombonam-bavaka izao amin-kalalahana. Koa toy izany ihany koa no angatahanay fahazahoan'antoka hatrany famelan-keloka. Anananay antoka ihany koa ny amin'ny valim-bavaka izay hotanterahanao ny amin'izao antom-bavaka izao. Ny namanay Rasoa Mevazaina izay efa nangataka vavaka teto izy makasika ny masony. Tompo malala ô hidiranao an-tsehatra anie ny fitsaboana ary ianao koa no hanala ny mety ho fanaintainana rehetra ao anatin'izany. Hanampy manokana ianao Tompo ô hikasika izany mpanomponao izany ka ho hiverina amin'ny laoniny ny fahasalaman'ny masony ary Omem-boninahitra anie ny anaranao f'izy kosa dia hahita fifaliana. Tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.